baolina kitra indray no entinay aminao a fedinany amboara ny africaine taona 7 ho an'ny LGK plus e mampiatrano an'ity lalao goavana ity hitantara mivantana anampy aeto a Raesta namana efa mafatrapo ihany koa izy miarabanao Raesta. Miarabanao namana Julie tsika ny tokantrano any izay manaraka ny fandarana eto amin'ny télévision nasionaly malagasy araka ny efa mijoro eo mamasina amin'izao fotoana izao ny mpifanandrina rotota manao akanjo araka ny mahazatra volomboasary ambony ambany ny LGK plus izay izy no nibatany amboarana Madagasikara tamin'ity tompolaovana ity manao akanjo manga ambony ambany kosa ary zareo avy any Guinée Équatoriale izay miatra ny lolo eto Mahamasina ny toetrandro eto Mahamasina dia azo milazaina hoe ao tsara mihitsy satria sady tsy mafana tsy mangatsiaka ny mpijery ihany koa dia manomboka tonga tsikelikely manaraka an'ity lalao eto amin'ny kianjabe Mahamasina ity. Ya mianga mivantana avy aty an-kianjabe Mahamasina tsika amin'izao lalao-bitolakandro izao efa nolazaiko ty fa ady lehibe ho ity lalao ity satria dia tafaverina soma tsara indray ny LGK raha somary nangingina kely tao anaty zafedinan'ny amboara ny africaine izany efa ireo ihany koa ny anarana mandrafitra mpilalao ny LGK plus tsy naka izy tamin'ity aloha Raesta mpilalao avy any ivelany fa dia zareo soma tsara reto hity reto reo ekipa araka ambin'ny folo mijoro voalohany reto. Ny mpiandry Tsatoby Edy Bastia araka ny mahazatra vodilarana misy an'ny Tina Yando Joni Tsila irakiraka misy an'ny Bonara Safidy Sibila ary Dino any amin'ny lolarana any Ibela sy Nest zay zany raha ny fampijoroana nataon'ny Bobby ho an'ny ekipan'ny LGK plus ny Deportivo Unidad kosa Julie. Ya, toy izao ny ekipa mandrafitra ny Deportivo mpiandry Tsato-Kobia hitantsika ny Nastia aty amin'ny défense aty hitantsika ny Marcelo, Colin, Cosme, Montero, Milio, Deco, Noni, Julio, Niki, Obe, Atsay izay zany aloha ny mpanafika ho an'ny zareo eo ambany Luciano ny anaran'ny anaram-panazatra ny zareo ireto anisany hoe ekipa zandriny any aloha Raesta reto Deportivo Unidad avy any Guinée ireto iona amintsika asa aloha ny vokatra hoe anahoana toy izao kosa aloha mpitsara commissaire match teratany avy any Comoriane izy io ny assistant izy efatra dia en teratany angolais avokoa. Any mpilalao zareo Guinée Équatoriale dia misy teratany avy any Guinée Conakry Sidiki izany hoe izy mbola mpiandry IOB dia teratany nigériane ary Noni kosa dia teratany Camerounais anankitelo zany no mpila ravinahitra avy any amin'ny firenena hafa any manatevin-darana zareo Guinée Équatoriale ora amin'nitra sisany eo andrasana Julie dia nomboka ty lalao ty miaraba ny mpijery eto Mahamasina ny LGK plus manodidina ny faribola centre zareo amin'izao fotoana izao raha ny eto amin'ny kianjabe Mahamasina dia manatrika ny Vatomasina zany hoe avy aty akavanana manafika miakavia zany misy ny LGK plus afa miambony Vatomasina kosa ary zareo avy any Guinée Équatoriale manao akanjo manga sorta manga amin'izao fotoana izao. Nomboka tsy hoe lalao manao akanjo orange ny LGK satria izy napetrano dia nametraka ny maizy azy izy toy izao ny fahafantarantsika nahafantarantsika ny LGK hatramin'izay tamin'ny taona 13 sy 14 nahitantsika farany an'izany LGK zany tavaverina soma tsara amin'ny tanjany sy ny herindray izy tonga amin'izao taona 14 sy 14 izao efa vonina ary zareo miandry top 6 tsika dia hiatrika zay lalao zay ny rotonta misy miara-mandeha ihany koa manao akanjo mangamanga zao moa zany zareo avy any Guinée Équatoriale efa nolazaiko teo somary ekipa zandry ihany ary somary tanora dia tanora ihany aloha reto ekipa Guinée reto ary mety manana ny tanjony ihany koa raha ny be aloha jerena amin'izao Raesta mitovy ny rotonta tsy mifanalavitra hoe lava manahoana ihany koa zareo Guinée tsy lava ity Pasquale Lanasti ity zay mpiandry Tsatoby dia io no mpiandry Tsatoby latsaky ny 13 taona ho an'ny zareo ekipa pirenena Guinée Équatoriale araka ny filazany Luciano Oza zay izy moa no mpanazatra anty tarika vaovao ihany raha fahafantarana zany avy any Guinée Équatoriale izany kely sisa dia nomboka ny lalao ary dia efa manafanafana tena avokoa ny mpilalao andaniny sy ny akilany amin'ity Savaranando ho
ho an'ny fiadinany amboaran'ny kafa ty Afrika ity. Mifanindran-dalana amin'ity koa etsy amin'ny Kianja Ben'ny Knapsa dia misy ny lalao an'ny fiadinany tompon-daka Savaranando ihany koa dia ny Knapsa Sport andray ny Zimbabwe Zania izay tataraina ao amin'ny onjam-peon'ny radio nasionaly malagasy ao ambadika kely eo zany Julie. Ia araka izay lazainao izay lalao mandroso moa zany tia lalao miverina dia ho arahantsika ihany izay guinée indray zany lona indray amin'izareo amin'ny fadimy volana desambra ho avy izao herinandro sy nelanelana zany misy niomanana ihany somary lavidavitra ihany koa aloha zany any guinée zany raha hoarina amin'izareo any Zimbabwe ho an'ny Knapsa Sport sy efa mivoaka ihany koa ny any Knapsa Sport ny lalao miverina. Ie amin'ny mitovitovy any amin'ny fanindran-dalana satria 7 sy 20 lalao mandroso. Ny kirika voalohany adery zareo Guinée Équatoriale amin'ny alalan'ny Bita zay lohalarana no manao ny taka voalohany dia mitady aty aloha ty dia mbola atao aloha ny lohan'ny tsika malagasy ary fanafina manao jonglage mihitsy ary Bonard no misakana zany boly zany dia bela efa ty amin'ny lohalarana ty ho antsika malagasy tsy taitra tsy maika ihany koa aloha ny vodilarana ry Colline sy ry Cosme ho an-jareo Guinéana dia lasa aloha tsipitos ho antsika malagasy raha ny toetrandro aloha dia azo lazaina hoe tsara dia tsara fanafina ho antsika malagasy nefa dia raha tsika mahita fa lavitra dia lavitra izay tolotra izay. Tsipitos tos ho an-jareo Guinée Équatoriale ary amin'ny akaviary ampovoan'ny kianja tsika malagasy milamina tsara ary Yanto sy ry Johnny efa atao amin'ny équipe pirenena trany izy atao amin'ny loco filaza azy dia manary baolina ihany koa aloha ary Johnny tsy mety nitady dokanga ho an'ny Johnny sy ry Tina ary amin'ny akavanan'ny kianja ary dia tsipitos moa iny ho an-jareo Guinée Équatoriale mitovitovy aloha ny Andry Dalao namana Jolie nisy fanohanana tsy mety nataon-jareo Guinéana manasaka ny kianja tonga dia takabe fanafina ho antsika malagasy mitady aty amin'ny akavian'ny kianja ty fanafina voalohany ho antsika malagasy anaty surface de réparation fa mbola atao aloha mbola tsy tapitra fa daka akavia tsara dia tsara zany fanafitsika izany ary dia minitra vitsivitsy sady zay ary minitra latsaka efa nisy fanafina voalohany ho an'ny LGK plus aty amin'ny akavian'ny kianja ty ritsila mihitsy zany any aloha an'izany zay manao passement des jambes sembatsembana an-jareo Guinéana tsila verina tsara mihitsy dia aty amin'ny bila ty sy ry bila dia mandalo fotsiny aloha zany Julie. Anisan'ny tombony ho antsika ihany koa raha esy taloha fampetranoana amin'ity lalao mandroso ity satria dia efa zatra tanteraka raha to LGK plus reto no resahana tompon-dakany Analamanga ihany koa zareo reto tompon-dakany Telma Coupe de Madagascar efa tany efa ketsany tany ketsany mihitsy aloha zany ny eto anisan'ny avantage mipetraka ho an'zareo zay asa hoe AMV aloha no manana roatra izay avantage ho an'zareo zay raha hoanina amin'reto Guinée reto. Efa resaky Boby mpanazatra zay dia hoe mila makatombontsika satria tombony foana aloha ho an'ny mpampiatrano amin'ny lalao mandroso sy miverina tahaka itony midina ty ambany aty mihitsy ny mpilalao tsika malagasy manao izay fanafina teo izay nindritran'izay minitra telo zay aloha dia mibotita ty amin'ny tany-jareo Guinéana isika malagasy araka izany fanafina tsara rindra izany zay aloha dia mirotsaka tsara mihitsy mitady andry bela anatin'ny surface de réparation aloha dia mitsambikina ambony ihany koa ny vodilaran-jareo Guinée dia mitady aloha be langalanga any aloha any baolina afrikana zany voaka mihitsy Edi Bastia voatery nanao tosy Edi Bastia Julie ary dia tosy ho an-jareo Guinéana zay baolina zay tosy maromaro ihany tosy tamin'iny ilany manoloana ny gradin iny ho an-jareo Guinéana aloha tsy taitra tsy maika ihany koa Guinéana nanao an'izay tsipitosa izay satria tombony ho azy raha hoe mahazo isa mitovy izy eto amin'ny tanitsika fandraisana zany ny zava-dehibe ho antsika malagasy ary dia fanafina ho an-jareo Guinéana anatin'ny surface de réparation fa dia mivoaka tao amin'ny akanany tao Edi Bastia avy hatrany dia tonga dia fanafina ho an'ny LGK plus nefa mbola tao ary zareo Guinéana
manoana sy misakana zany baolina izany tonga ihany koa ianao natamay avy sady arabaina eto amin'izany télévision naloha sy izany Julie. Efatra minitra zay no ilalovana teto ambony kianja hatreto fanafiana mipetraka ho an'ny LGK aloha araka ny efa nolazaiko. Hatreto aloha dia mipetraka ho an'zareo LGK aloha ny fanafiana ho an'ny Dibasta ihany koa aloha dia anisan'ny ekipa nahazo ny mpamboara zany hoe nahazo ny médaille zany hoe mpilalao mendrika indrindra zany tamin'ny fiadinan'ny tompon-dakan'ny Afrika iny tsy nisy niova ny mpilalao ho an'zareo LGK ireto fa izy 240 mijoro reto dia efa mpilalao nanatevin-darana an'izany LGK zany tsy naka mercenaire moa zany marimarina kokoa raha esta raha ho an'zareo mpilalao an'ny LGK ny resana. Manana ny division faharoany izy dia le division faharoany ihany no alainy manatevin-darana ho an'zareo LGK plus manana tany ketsa zany zareo misy tos ho an'ny Guinéan aty amin'ny akavanan'ny kianja ity ho an'ny fanafiana zareo moa zay tsipitosa izay le larana fahatelo amby folo ity namana Julie ry OP ateratany Nigériana izy ary dia azo lazaina hoe goavagoavana ihany koa aloha dia lasa ny Tsiptos ao an'zareo Guinéan fanafiana angana koa anaty surface de réparation voaka amin'ny akanany tsara mihitsy Dibasta nisy fanohanana tsy azo atao aloha mikasika ny mpiandry Tsatoby asa hoana aloha ny fanapaha-kevitra mitsara famenjera amin'ny tany ny Guinéan penalty sa Bastia sady nahazo rariny ry zareo Guinéan tamin'ny fivoanany Dibasta iny ary dia penalty satria dia navoafingitra n'ilay lolarana Dibasta mpiandry Tsatoby an'ny LGK plus penalty ho an'ny Guinéan minitra fahafito zay penalty zay ary dia larana fahafito no itsara zany hoe mbola tsy tafiditra ao anaty lalao ary Julio no andaka amin'ny penalty ho an'zareo Guinéan arana maso akaiky ty penalty ty maty tokoray ny Guinéan ary dia asa aloha idikevitra ihany nahoana fa dia penalty nomeny mpitsara ho an'zareo Guinéan ary nitsarainy Julio iny ary dia tsy nahetsika mihitsy Dibasta zay nivoaka ny akaniny ary dia nanao atsona tao anatin'ny surface de réparation nazahoan'zareo Guinéan zay penalty zay. Miarahaba raha esta miarahabanao Julie ho atsika manaraka ny télévision malagasy dernier défensif no nitsofan'ny mpitsara ny baolina teo ho an'ny Dibasta ary dia iny nivadika ho penalty ho an'zareo Ekato Guinéan iny izay zany aloha no isa eto ao anatin'ity fionana savaranando amin'ny coupe de la confédération aty Afrika ity lalana tsy maintsy lalovana izy ity ho an'ny setry ny baolina kitra raha mbola tsy tafiditra ny anatiny ilay efajoro farany na ny valo farany amin'ny ny ampahifadalana amin'ny fiadinany tompon-dakany Afrika na ny fiadinany amboarany Afrika ho an'ny setry ny baolina kitra dia tsy maintsy mandalo amin'izay savaranando izay avokoa ny firenena rehetra ary izay ity lalao mandroso zay ratsika eto amin'ny kianja be ny Mahamasina ity penalty teo amin'ny minitra fahaeniny nampidiriny zareo Ekato Guinéan iny ary izay inona fa manatsara ny lalao ihany koa atsika satria tsika mampiatrano miampy an'ireto mpijery na dia tsy hoe feno be ary ny Mahamasina dia afaka ilazana fa vonona ny hanampy ny LGK plus ny mpijery baolina tonga eto Mahamasina sady mandeha ihany koa ny baolina any vontovorona any no mandeha ty baolina eto ity satria samy amin'ny roa sasany avokoa ny ora napetraka ny avy eo anivon'ny CAF fa hanatanterahana an'izany savaranando ny baolina kitra aty Afrika izany. Julie ameko anao aloha sehatra satria mbola somary seposepotra kely tamin'ny fidirana tato teo.
sepitra ny fiakarana taty natao araka izay natenenina tao zay hoe azo lazaina ihany aloha betsabetsaka ihany ireo mpanazatra amin'ireo andro andavanandro mbola mipetraka ao anatin'ny olona zany hoe fitiavana amin'ny baolina kitra izany satria dia nisy ny lalao barea teo fandresena no hitantsika teto amin'ny tikianjany mamasiny ity aingany mba ho fandresena ihany koa mbola ho hitantsika ao anatin'izao fedinany amboarany Afrika izao mety ho gaga angambantsika ny atokantrano hoe manahoana no hoe mandray lalao indray tikianjany mamasina ity no fangatahany LGK plus dia nakatoaviny avao amin'ny fifasikafo moa zany hoe afaka milalao eto reto afaka miapetrano amin'izany fedinany amboara milalao mandrosy izany aloha ny LGK so dia hoe misy indray fanontaniana angamo tsy telo volana le sazy napetraky ny fifasikafo ho an'ity kianja ity akoatran'ilay hoe exceptionnel izay dia ny ekipa pirenena ny sin'ilay fifanosehana tamin'ny fionana Sénégal sy Madagasikara teto no tena voasazy ao anatin'izay fa ny akoatr'izay dia afaka milalao ihany raha ny fanazavana iray ho an'ny mpanafika mbola tsy mitoko ny tomponjaridaina tsy eto aloha Julie. Dia nanasala izy sika malagasy tamin'ny alalan'ny bela ngamby iny iray noray satria dia lavaka atao ny vodilarana ho an'zareo katao guinéanina dia tafiditra ny baolina ho an'ny Madagasikara iray no iray ny isa eny amin'ny solaitra be amin'izao fotoana izao iny lay izy teo ary dia lavaka tanteraka izany baolina izany inesta no namono an'iny baolina iny inesta azo lazaina fa vao misolotra ihany koa atao anatin'ity ekipa ny LGK plus ity ary inona fa hitona zavatra tsara ho an'izany ekipa izany zany hoe tsy navelan'ny LGK plus hijanona ela amin'ny fitariana isa iray ny ekipa ny Deportivo Unidad any Equato Guinéanina nefa mbola tsy mety zay isa izay satria tombony anazy napidi baolina tanin'olona farafaratsiny isika mapidi baolina hafa ray na roa ao anatin'ity fionana ity mba ho sura kokoa ny lalao miverina izay ho atao any ivelany bela mandaka nisy ity zany mandrilika izany mihitsy mankan'iny daka ny bely iny fanafiana roa zay isika malagasy tao anatin'ny ray minitra ary dia tsara trano satria cadré ny baolina entina ny ray no nivadika ao isa fa indray moa dia hitantsika fa dia nalaingy nisy ity iny teo izay minitra faharoa amby folo ny lalaovana isika raha izao vao manokatra ny vatapita lavitra eto amin'ny télévision malagasy dia manaraka ny mivantana eto amin'ny kianjabe ny Mahamasina isika na ity fionana ity arany ampahafantarina anareo mpijery dia efa tao anatin'ny andro maromaro nanaovana ny fampirarahana mba hahafahana mandefa ny baolina ho hita eto amin'ny télévision malagasy sala amin'izao ny rehefa tsy niazo tamin'ny Baria manandefitra ihany ny teo anivon'ny kafo hoe tsy maninona alefaso ary fa tsy isan'andro kosa nareo ny andefa azy satria taorianany efa natafakaran'ny Barian'ny Madagasikara any amin'ny CAN 2024 dia ilain'ny izao tontolo izao ny ahita ihany koa hoe ahoana ny tena filalaoany zany Madagasikara izany satria ny club ohatr'izao dia zava-dehibe ny fahitana azy satria ao amin'ireo ihany anyarina any nitra anatin'ny Barian'ny Madagasikara lasa indray aloha nesta dia tsy lasa lavitra ihany koa fa ikome zany mamoaka ny baolina zany zareo katao guinéanina dia manao daka mitsimbatika kely manome baolina azy zany ataonao zany re dia nefa so ihany aloha fa mbola niverina i Bonara dia lasa indray isika fa hors-jeu li bela hors-jeu bela dia azo ambara fa andrin'ity ekipa ny LGK plus ity amin'ny fanafiana tao anatin'ny taona maro izay dia tsy niala tato anatin'izany ekipa izany bela tao ihany koa mbola nisy any Johnny be ny filazany rehetra azy ary reo angamba lay hoe
raha tokantrano dia vady mariazy tao anatin'ny setriny baolina kitra satria tsy mbola niala mihitsy sy nifindray club fa nahitana azy zany dia mbola izy io zany ny mpanazatra anjareo équato-guinéenne Oza zany ny anarany Oza io ngamba le am'le iray Oza nananana tsy maninona zany aloha fa amenanao ndray Julie aloha ny fitantarana ia Oza dia anisan'ny mpanazatra tena endritra tokoa sady masika ry natao mayavy roa bela araka ny olazainao tao bela sedi bastany vao ositra mpilalao mendrika tao anatin'ny tao mpilalaovana 24 iny hatreto aloha zany ny avantage mipetraka ho atsika ihany fa nefa ny tombony araka ny tenenin'ny natao mayavy teo hoe tombony ho azy zany napiditra tany napiditra baolina tia tany n'olona izay mandeha aloha zany baolina mbola itsika ihany mezaka manafika eo mitady isarovy antsika 7 minitra nilalaovana dia natafiditra baolina ray ary nanokatra izany zareo avao amin'ny Guinée namaly kositsika taty amin'ny 10 minitra taty avy amin'ny alalan'ny Nesta Ray no ray 14 minitra zay nilalaovana misy vaovao ihany koa aloha nivoaka hoe mety tsy ho any Cameroun ihany natao no ataony CAN fa mety ho any Maroc indray no ny didy tsy fantatra aloha hatreto asa arakao ve zay vaovao zay aloha natao fa nanika tsy ho tenenina mihitsy izy io na any amin'ny fandarana kianjana anaty vaovao an'ny télévision malagasy fa ianao moa no miteny azy eto satria ny tsy tenenana azy dia tsotra ninona tsy fahavononan'ny Cameroun ampetrano an'ilay CAN dia miova ny fomba filaza azy hoe valifatina Andriamatoa Mady tamin'ny tsy nampianatra nohon'ny Madagasikara ny CAN nalasaky ny 17 taona tamin'ny taona 17 izay no mahatonga anay mihevitra hoe tsy dia sujet loatra ilay izy ny tena marina aloha dia any Cameroun amin'izao fotoana izao ny iraky ny FIFA mijery ny fahavononana ho an'ny Cameroun amin'izany fampetranona ny CAN izany misy ny kianja mbola tsy vita zany hoe fotodrafitrasa amin'izao fotoana izao tsy mbola afaka miteny an'izay nefa isika fa ny fiverenan'ireo iraky ny FIFA sy ny CAF izay tonga ny Cameroun ireo manao ny tatitry ny zavatra hitany eo anivo ny comité mpanatanteraky ny CAF no ahalalana hoe ahoana no mety ho vokatra izay fa na izany na tsy zany dia nametraka i Maroc fa afaka mampiatrano zany hoe se manifester an'izay fahavoazany Cameroun amin'ny tsy fananana kianja sy tsy mbola fahavitany kianja zay ny mbola nisafidianantsika eto amin'ny télévision malagasy Julie tsy dia niresahana azy loatra satria na le an'ny Maroc raha mbola tsy ny CAF no miteny mety ho afindrany fa i Maroc no niteny hoe raha tsy voniny Cameroun dia ho raisinay ity CAN ity satria ny fotodrafitrasa zay tsy manamboatra intsony efa nisy fotodrafitrasa nandraisana ny chanina farany teo tamin'ny volana janoary taona 24 ao amin'izareo ao ary kianja kosa aloha satria zay nahitan'izany kianja marocanina izany Casablanca Rabat hatrany Marrakech dia tsara tokoa ny kianja ho an'ny Maroc zay mbola natonga anay hoe aleo aloha tsy resahana fa hitatsika eo ihany miandry an'izay vaovao tena izy isika izay vao iresaka satria raha ohatra ka izay honohono zay no hoentsika dia lasa ho simba ny eritreritry ny olona fa ahoana indray zany rehetra izany dia aleo ngamba aloha ty baolina eto ty no tantaraintsika ny 17 nilalaovana isika izao dia manodina baolina ny tomponjaridaina azo raha hoe tomponjaridaina satria tafavoaka tao anatin'ny fedina tompondakany Madagasikara farany teo ny EGECO ekipa avy eto Analamanga itsila zany tsy nahazo baolina tao zany nefa dia any amin'ny Edi Bastia ny baolina dia mitady Nesta ty aloha ty nefa dia tsy tody lavitra igny koa zany baolina izany fa eo bet no mamerina ny baolina any alohany dia any amin'ny tantsika malagasy indray dia Bonara afaka ao ampovoany ao ray roa sika malagasy avokoa nefa dia mifampiandry lasan'zareo équato-guinéenne indray aloha ao ampovoany ao ingahy Nila mamoaka ny baolina ary dia izy nitafavoaka tao nefa tsika ray roa telo dia mbola zay le aksisika sarge ny filaza azy tamin'izay mbola kely aloha fa dia Johnny nafaka ny baolina atao dia ratsy mpandraisa tongotra ihany koa aloha bila atao anatin'izany rehetra izany dia lasa ny fanafina ho an'zareo équato-guinéenne ty mila akavanany kianja ty mitady ny leilana 1 izy reny ao anaty de réparation azo ny Edi Bastia
so ihany palava tanany edi bastia fa tsara zany fanafiana manao foele miainga ty amin'ny ilany akavanany kianja ty zany ho any zareo ka atao guinéana ary mampiditra tamiko voany ao izany hoe centrazy mahita olona ary dia so ihany fa tsy de nijoro ao anatin'io toerana tokony hijanonan'io edi bastia fa nandroso dia fanafiana ratsy ndray iny aloha ho any zareo ka atao guinéana lasa ndray aloha sika malagasy mandalo amin'ny bonara miakatry bonara mito anatin'ny ligne médiane le mitady any bela de vokitika bela de tsy nihetsika ihany koa bila naka izany baolina zany teniny akaveny kianja ty touche mazava ho azy ho an'ny ka atao guinéana iza no anipy azy nilarana afa iraika ambiny folo ingahy Marcelo ka atao guinéana ty fa tsy Marcelo brésiliana tsy le milalao amin'ny Real de Madrid fa ho any zareo ka atao guinéana ty anarana ity ny Ligue des Champions koa am'izao fotoana izao dia nandeha ny baolina aloha anatin'ny fifanitsanana zany Ligue des Champions izany alina zao dia resin'ny Real de Madrid teo an-jardin ny AS Roma tamin'ny aloha ohatra aloha lasa baolina tsika malagasy ary ao anaty sorte de réparation miodina tsara mihitsy zay ahoana naovana azy ray roa maka azy débordement tsara tsisy ninina tsisy paka ao ampovoany ao dia miala tany aloha izy ny vololarana iko atao guinéana tsisy adalainy lahy eo any amin'ny edi dia mampiakatra moramora ho atsika malagasy zany rehetra zany dia ao amin'ny bela ao anaty tsisy sorte de réparation ahoana centrale sa ahoana dia rava an'zareo ka atao guinéana ny fanafiana malagasy miangary amin'ilany akaviany kianjary indray ny fanafiana ho an'ny Guinée équatoriale vo mandalo avoany izy dia sarotsarotra ihany zany nefa dia tapavoaka aty amin'ny izy ty larana fatelo ambin'ny folo ity ho any zareo ka atao guinéana atao tsy ato ny anarany say nony Obet izy Obet lasa ndresika malagasy ry amin'ny ilany akavanany kianjary dia tsisy nininy zany aloha fa mivoaka ho touche remise en jeu itina no anipy ny baolina dia mahita nesta lasa nesta ray roa maka nesta avokoa tsara vatany nesta raha mitamba reto ka atao guinéana reto tokony ho lantsika ihany aloha izy raha izao vatany izao satria ny baolina kitra malagasy dia baolina kitra kitikitika zany hoe brésiliana naty afrika aloha any bela tsy niany mba any amin'ny bila any amin'ny bila indray lasa ndray aloha bila voaka kely mbola mandamina mitady ary amin'ny ilany extrême mari mitsara zany baolina ataony LGK plus zany dia voatsaingo katao dia corner ho atsika malagasy corner ho atsika malagasy minitra fa raika amby roapolo isika zao nilalao eto an-jardin ny LGK plus satria isan'ny tompony amboarany Madagasikara tamin'ity taona 20 sy 20 ity lasa nidaka ao anaty sorte de réparation nefa dia loha be any zareo ka atao guinéana namoaka izany baolina izany nga osa ato aloha dia efa manaraka an'ilay ira mihitsy hoe osa sahirana mihitsy nga rainy ato no mijoro sy mipetraka manoro ny torevitra ho an'ny mpilalao-any ilaina ihany koa ny hevitry ny mpalazatra aloha zany lasa ndray fanafentsika malagasy izay nidongy aloha tao anatin'ny 3 minitra teo midongy aty amin'ny tanin'olona ity any amin'ny bonara mamadika aty amin'ny ilany akaviany kianja aty amin'ny tsilatsila manipy eo anaty sorte de réparation loha ko atao guinéana mamoaka zany baolina zany dia mbola any amin'ny nesta nefa raha tsy andraisam-bola ihany koa nesta lasa ndray ny ko atao guinéana any amin'ny Obet miakatra moramora manome any Montero mivadika voany ao vony tonga ao voany dia tsy afaka mihitsy ny ko atao guinéana zany hoe tsisy patron izy aloha ao voany ao fa sika malagasy ny tena manjaka ao voany ao ratsy ihany koa zany tolotra zany ratsy zany tolotra izany raha ohatra ka hoe azo tsy voaka fa mbola azony bela manipy bela ary dia tsara mihitsy ahoana zany tsy mitovy hevitra ny mpitsara voany milaza aloha fa tsisy ninina dia tsy mivoaka amin'ny baolina ny mpitsara mpanampy faharoa dia miteny manangana n'ilay sainany hoe efa mivoaka ny baolina dia hitatsika eo aiza ny ametrahany ty gardien ty azy satria raha baolina mivoaka dia amin'ny 10 metatra sy 20 raha ny tokony izy zay eo amin'ny 10 metatra sy 20 ngiahy Nosti no ametraka ny baolina eo amin'ny 10 metatra sy 20 fahitako azy aloha tsy dia misy loatra amin'reto mpilalao eko atao guinéana reto no tonga teto Madagasikara tao anatin'ny ekipa pirenena farany teo iny na dia misy ary reo kosa aloha tsy hatrany amin'ny 100 isan-jato na 20 isan-jato raha tsy homeko azy
ao anatin'izay rehetra izay satria raha izao endry dalao hitantsika sy rahantsika izao dia tsy mitovy loatra amin'ny endry dalao zareo Guinée équatoriale fandona tamin'ny Bareny Madagasikara tena kianja fotiforina lasa indray aloha tsara zany kitika kely zany nefa dia mafy loatra ainga ampandehan'ny olona ny baolina dia 5m50 amin'ny faritry 10 metatra sy 10 ho an'ny yahy Nesty ny mahagaga aloha tsy tsara tenenantsika nytiry zareo fa reo anarana mpanao baolina izay voatonontonina reo am'izao raha misy zaza kely be da be zay lehilahy terateraka any dia mitondra ny anaran'ireo mpanao baolina reo lasa indray aloha le baolina nefa dia tsara zany crochet droite mandaka amin'ny tongotra kavia zany aloha ho an'zareo Katoginiana nefa tsy cadré zay rehetra izay zany hoe ny ray aman-dreny dia mijery an'izay anarana tsara tiany ataona ny zanany ary dia misaika mitondra ny anarany reny mpanao baolina ireny ny akamaroany tatoato izay indrindra le nanao mondial farany teo reny lasa indray aloha raha tsy azonao teo iny aloha dia baolina faharoa ho anay malagasy lasa indray aloha ny baolina ho an'zareo Katoginiana dia tsy afaka ao amin'ny bonara dia mandalo eo amin'ny Johnny dia Johnny mamerina kely ary amin'iza ary amin'ny Ando dia miverina ary amin'ny Dibastia dia miverina atao amin'ny Ando Ando indray dia mitady amerina ary amin'ny Dibastia zay vao mahita ny tsila miakatra moramora indray aloha baolina ho antsika malagasy mitady aty aloha aty dia aloha an'zareo Katoginiana mamoaka izany baolina izany aty amin'ny ilany manakaiky anay aty mihitsy izany baolina izany tsira no manimpinitoso antsika malagasy mitady ny bela dia voatazona atao bela tsisy ninina hono tsara fa mitsangany ianao raha mbola ilalao tsara zany fainty zany aloha ho an'zareo Katoginiana nefa tsy makaiza fa dia tsy afaka atao amin'ny Ando tsy afaka atao amin'ny Ando ihany koa i Odbet touche ho an'ny Guinée équatoriale dia nika raha izao fahitana azy zao ny raha tsisy le penalty teo zany reto Katoginiana reto sarotsarotra ho azy ihany ny tena mamaky ny vodilaharana malagasy efa hors jeu ianao efa nitsangana aloha ny saina minitra faha 4 isika izao ao anatin'ity fiaonana ity iray ho an'ny LGK plus Mampiatrano iray ihany koa ho an'ny Deportivo Unidad avy any Equato Guinée mifandona amin'ny Madagasikara ndezatsy Julie miara-mandeha amin'ity lalao ity ihany koa ampatsahiviko anao any atokantrano any Knapsa Sport Mampiatrano lalao mandroso ihany koa manoloana an'zareo Zimbabwe reto Knapsa Sport zany moa zany dia efa nanomboka tamin'ny 13 natanjaka dia natanjaka tokoa mandra-patonga an'izao taona 12 zao natao maromaro ihany koa reo coupe efa azony ary tena ambinina azy ny Champions League tena ambinina azy fa ny telma coupe de Madrid 6-7 natao faneniny no azy zany fahazony an'izay hoe tompon-dakany Madagasikara ao anaty TSB Ligue zay izy monina afatarany be sy maro azy ho an'zareo LGK reto kosa dia ny telma manambina azy samy manambina azy moa zany fa efa mandeha araka ny teneniny nataony teo ihany hoe efa maromaro reo ray aman-dreny efa mametaka ny anarana ny zanany hoe izy avy no ataoko anaran-janako amin'izao fotoana izao satria dia efa korina ao anatin'ny raha antsika nandritran'izay lalao amin'ny Barea zay aloha ny fitiavana mitavaverina indray ny malagasy ao anatin'izany fitiavana ny tontolon'ny baolina kitra fa tsara ihany fanafiana fa somary maivamaivana ihany le daka alohany raha tsy nisy fanafihana ihany koa teo natao fiakarany Dibasta dia natahorana ny dakan'reto Guinée tamin'ny 20 minitra iny fampidiram-baolina voalohany moa zany ho an'zareo Guinée tamin'ny alalan'ny penalty ka raha tsy misy ny penalty asa manao ahoana natao fahitanao an'reto mpilalao reto eny ambonin'ny kianja ireto dia makaiza loatra aloha raha ho an'zareo Katoginiana zany hoe tsy mitovy mihitsy tsy mitovy amin'ny ekipam-pirenena mihitsy reto tonga eto amintsika eto reto fa tena hafa tanteraka tokony ho haitsika no anararoatra an'izay fitovitoviana vatany eny ambony kianja izay isika ihany koa mbola manatoma amin'ny fitanjomam-baolina tokony ho afaka be mihitsy zany ny LGK plus ny hanao an'izay afahana maka isa maromaro ao anatin'ity fiaonana ity satria tadidio tokoa fa rehefa afaka amin'ny savaranonando izay vao tena miditra amin'ny lalao ary fanina raha namana ilay larana fahasivy ibita ny anarany bita
bita fasivika fasiv bita narana fasiv bita le nandona ny tsilany ny teneniko ibita le nandolany tsila teo ibita ratsiratsy anarana ihany koa loha namana zany leo mitandrina tsara manonona azy anatin'ny tantarany isika zany ny ty mitantara baolina ity sady asina ihany koa aloha mba miara amitsika ny atokantrano any ary le larana fahasivy iny lay bita iny hitasika teo iny de itsila ilay malagasy izay mitsirara ao ambadika ao endrika vaovao nanomboka tao anatin'lay fandraisantsika tamin'ny fifanitsana ny kanina teo no misy an'ity soratra ity ao anatin'ny banc de remplacement izany hoe ny anaran'ilay club mihitsy no misoratra aoriana teo zao de Madagasikara tentatso Sénégal fa zao Deportivo United ho an'izay tsy mahalala azy zany de tonga de sady mahafantatra mijery ny fotsiny hoe ay ve zao le manao amin'ny LG plus lasa fanafinantsika malagasy Nesta atin'ilaka be ankianjo mitry Nesta ahoana ray hotely efatra ianao rery kosa very Nesta ny lalao ray hotely efatra efa ao anaty intervalle ianao ary izy tonga de manidy mihitsy manakombona de le anankiray avery miditra fahadimy tsy afaka kosa raha iny toeran'ny fiarovatena ho any zareo Katoginiany iny teo ny narana sy ny zoina akaiky satria tena voahidy ny lalana afahana mivoaka tao anatin'izay rehetra izay dia mitona milohan'ny bonara izany baolina izany dia touche ho an'ny Deportivo United ny Equato Guinéenne izy no manipy ny touche ny lalana paraiky amby folo ingiahy Marcelo de mandalo ao amin'ny vonikanja ao amin'ny nika de fanosika ataoko olo natosika edi kely edi sady kapiteny ngamby izy raha tsy diso izy ny kapiteny Dino mantsy Dino sady kapiteny LG plus izany Dino izany tsotsotra izay izy nefa tena milalao baolina ho an'ity ekipa ity raha tadiditsika dia ny ty fitavitra no tena mety amin'ny Dino ary tany amin'ny Kozafa Cup dia isany mitondra fandresena ho atsika izay tir de loin hoetiny Dino izay ao anatin'ny Madagasikara lasa aloha baolina fa de lohany Johnny namoaka izany baolina izany tsaika hanao bisikileta mitsimbadika ihany koa ianao fa dia tarehiny olona ve nosafoina amin'ny godasy tsy mety zany hoe mpitsara fa dia coup franc ho antsika malagasy ao anatin'ny manakaiky ny enina amby folo metatra eo mihitsy misy izany baolina zany ndana miakatra avokoa nareo zay Di Bastia lasa nidaka be ny Di Bastia mihoatra ny centre aty aloha aty de loha Equato Guinéenne de ao amin'ny bela mahita tsara mihitsy isika mandalo tsara mihitsy ao voany ao lasa ny fanampiana safidy ahoana va safidy azy Nesta say bela de fototra ny baolina aloha tsara lay fifanampiana amin'ny fiarovatena ho an'zareo Equato Guinéenne Julie jereo tsara fa ny segondage zany azy de manao entourage tsara mihitsy an'ilay mpitondra baolina zany hoe naiodina vino nodikavanana de misy miakanjo manga sy mitsipitsipika mena eo alohanao eo tsy avelany andeha rery zany ianao raha anafika hiditra ao anaty surface de réparation fa tena jereny tsara mihitsy saorian'ilay baolina maty nampidiritsika ateo iny satria tamin'iny kosa dia mitavozavoza rendremana angambo voana faty le baolina ray teo de nieritreritra hoe azo reseny reto LG reto de zay no hita fa fiandrasana toerany fiarovatena taorinan'iny teo somary mafimafy ny afahana mitsofoka ao anatin'ny vodilarana Equato Guinéenne io raha izao hitatsika izao ny zava-misy raha tsatsy fandraisam-bola ihany koa lobela ho antsika malagasy de bonara dia ratsy ihany koa ny tolotra e ratsy ny tolotra manatombo mifadisoana antsika aloha manoloana an'ireto zareo Guinée reto aloha natao raha maniditrano zareo satria tombony ho azy ny baolina ray tafiditra tao anatin'ny penalty iny fa raha ny fanafiana petraka ho antsika LG kosa hita hoe manatombo ny teknika kokoa ny atanjahana manoloana an zareo Equatorial ireto Guinée Equatorial ireto hatreto aloha de mitady hirika ho an'ny tonga azy ho roa fa tsy hijanona ho sahala ary zareo LG reto asa ho tonga Nesta aloha ve zany sy Rubela sy Dino amin'ny alalan'ny fanampiny eo ary zareo tsy manao défense be manahoana ihany koa natao fa miakatra ty aloha ty daholo tsy ohatran'ny zareo Guinéenne hoe mezaka hoe mijanona ty aoriana ty de hieritreritra ngamba hoe iny raha iny ve de ampy an'zareo ve natao aloha asa fa tezitra de tezitra tokoa aloha ato raha Boby.
Ie mbola ho an'zareo zay koa any plus aloha tosy avy aty very fotsiny zany baolina zany efa mezaka amin'ny lalao ihany koa aloha zareo Guinée reto akaina angamba ny ao anatin'ity mi-temps ty andinina hoe inona indray fomba andresena an'ireto LGK reto fa satria fanafihana mipetraka ho an'zareo LGK tsy dia hita loatra hoe manahoana ny endry taloha an'zareo reto aloha zay angamba mampilalao zandriny azy koa ve natao atao amin'ny minitra fahadimy roapolo sy minitra faharoapolo ka hatramin'ny fahadimy roapolo teo angamba no nisy endry taloha na isika na zareo guinéanina fataorian'izay niditra teo amin'ny minitra fahavalo amby roapolo isika dia ohatra zany fitantaranay azy zany milamina tsisy ninino tsisy fanafiana napatahotra izay no zava-nisy tao anatin'izay fempotoana izay techniquement parlant zany aloha azo resena tsara aloha ireto équipe-ny Deportivo Unidad ny Guinée équatoriale ireto ary na amin'ny lalao mandroso na amin'ny lalao miverina tsy hitako izay tsy ahafahana mandresy azy aloha amin'izao eny taloha asehony eto amin'ny 15 tena masina zay ny manao réserve angamba an-tsaina hoe mampirina ny jokerany ao anatin'izao mpanampiana antsika malagasy aloha dia safidy dia mandalo aty amin'ny tsila dia miverinao amin'ny safidy ray roa tsila tsara be tsikady rehefa tsara ilay eritreritra aloha hoe tonga dia mandaka fa tsy andrin-drazaka tsisy ioka zany Ronaldo zany avy nitabataba tao ivelany tao izy io dia efa tafiditra atinay miaraka amin'iny fampirisiny iny lasa safidy dia jereo misy biara ao ampovoany ao nest dia tsisy tinina oimpo tsara Dino lasa indray Dino masamiditra mihitsy aloha sika malagasy Bonar verina terina ty tsila centre ao dia ny ampelantanany Anesti zany baolina izany mora fantatra be Bonar fizireriny mena volo eny ambony kianja milarana faharoa amby roapolo any LGK plus lasa ny takabe ny Equato-Guinéenne aty aloha aty dia tsy nakaiza amin'ny ando any koa fa lasa ny Obet dia mandako Obet tsy dia misy mampatahotra ho raha izany fanaovan'ny zareo azy fanaovan'ny zareo izay baolina izay dia ny Equato-Guinéenne indray milalao baolina aty arina aty dia Obet mamerina lerana fa iraiky amby roapolo dia rehefa tsika miadany any ianarany aloha fa sady mandeha any lalao etsy amin'izay tsila dia ho aniza re zany baolina zany dimy telopolo minitra enina amin'ny telopolo minitra ny lalaovana isika ao anatin'ity fiaonany LGK plus sy ny Deportivo Unidad avy any Equato-Guinéenne izay na avy any Guinée équatoriale ao anatin'ny lalao lasa antsika malagasy amin'ny baolina zany nefa dia mbola miverina tongotra zareo Equato-Guinéenne indray dia tsy afaka atao amin'ny Bonar dia miverina ty arina ty dia efa mivoaka ny baolina hoy ny mpitsara mpanampy voalohany dia manipy ao ampovoany ao dia mitady ny Obet izay somary lavalava ihany dia mandalo tsara mihitsy ho an'zareo Equato-Guinéenne zany rehetra izany aty aloha aty mandalo any amin'ny Nika dia tsy lasa fa itsila no mahazo ny baolina ho antsika malagasy tsila mitady aty aloha aty dia mitona amin'ny lamosina be mihitsy zany baolina tsara zany ataony safidy zany aloha maka ny baolina dia Bordemont aty amin'ny ilany akaviany kianja aty any safidy dia tsy lasa ihany koa safidy dia mbola izy mahazo ny baolina mandalo amin'ny Dino kapiteny dia mamadika ary amin'ny bila tsara za baolina zany riabana fa tsy nandeha ihany koa i Dino sa tsy Dino iny tsy Dino ka tiana raha nandeha tsara zany baolina zany satria nisy an'ilay dia Bordemont tsy tafavoaka ny safidy taty mihiny akaviany kianja aty teo dia niarany teny dia nampidiriny tao voany amin'izay nandalo tary amin'ny Dino ary tafavadika tsara mihitsy saingy nieritreritra ny lasa lolo raha ny fahitana azy lasa indray ny baolina ho an'zareo Equato-Guinéenne dia mandalo ao amin'ny lalana fahafito ao amin'ny Julio dia mamerina aty arina aty amin'ny Colline mitady any aloha any aingakaingana mihitsy reto Equato-Guinéenne reto mbola mitady ambony baolina izy tsokony izy ny lalao fa tokony isika no ametraka ny suprématie eny ambony kianja lasa indray ny Equato-Guinéenne dia lasa ny Bonar ho antsika malagasy mahita ny bela ao voan'ny ligne de médiane na ny centre dia mbola lasa ny zareo Equato-Guinéenne indray verina aty arina aty zany baolina izany dia mitady any aloha any izy any amena azy mitady an'ilay lava be larana fa telo amby folo nefa dia isika malagasy nahazo azy dia any amin'ny
nony ahoana vanony azy tady any aloha any dia efa difotra ihany aloha ity natao anatiny zany rehetra zany lasitsika falafalafenao atsika malagasy mandrerika ihany koa lalana fahadimy Cosmi mamoaka ny baolina ho an'zareo katao Guiniana ary tsy miandrela mainky amony baolina sika any amin'ny Bill any amin'ny ilany ankavian-kianja arasa de réparation may nisy tanana tao tsy tany mpitsara corner ny lamben'ny mpitsara nisy tanana mihitsy tao aloha fa corner ny lamben'ny mpitsara mandany fotoana izy napity baolina anankiray izy efa mety aminy zay baolina ray zay na mitazona atsala ohatrany ohatra ary izy any Malabo de efa mety aminy zay fa tsika tsy tokony hijery fotsiny tsy tazapotsiny ny cinéma zay ho ataon'reto Equato-Guinéanina eto reto tokony tsy tazapotsiny an'izay cinéma zay eny e saorana ny mpanatotoza mandefa an'izany sary zany ary iny izy iny ilay tanana misy main tao tsy tsofony mpitsara tsy tany zay le ilaina le arbitrage vidéo natao tena nisy tanana tao nilarana fahadimy kapiteny zany Cosmi lasa aloha ny corner daka ny Bill tsara zany Paul zany miainga be izy am'izay safidy niala eo amin'ny 10 metatra ny tsaty be ombenany ihany izy ty mihitsy ilay baolina zany hoe tsy cadré io de mandany fotoana izy napity baolina ray izy de io na voadona kely eo mandrapatapitry ny 20 minitra de olona niny eo io satria raha ohatra ka ohatra ny lalao verina any Malabo any Guinée équatoriale de izy ny lasa satria napity baolina taty tanin'olona fa raha mazay isika am'izao zany mahafaty iray am'izao fiainana izao mbola sarotra ihany raha mampiditra ray izy any aminy aloha satria raha inohatra fotsiny de ampy azy iakarany am'izay fotoana izay mila mamono sika ny tena marina tsy tokony izy ny avela ilalao safidy lasa ndray safidy de misy fisotomana tongotra kely nefa zany tsy manina omby tsara any amin'ny tsila mitady amin'ny bela ty aloha ty raisiny bela tsara mihitsy ny baolina de mitokodiny bela de izy mitody tafa voky bela karatra mavo zany aloha raha ny tokony ho izy avertissement verbal ve satria ny action mihitsy nge ny tapahany andraso ny sifflet ozy ny mpitsara andraso ny sifflet hoy ny mpitsara bila sy tsila no manoloana zany baolina zany raha hoe bila mandaka azy de tsy maintsy amitongotra akavanana raha itsila de amitongotra akavy izy nanao azy zany hoe miditra ny bila nandaka azy ary de ahoana tsara mihitsy tsisy ninino minitra faraika amy efapolo lalaovana isika am'izao rainoray irainoray nyray tamin'ny alalan'ny penalty ho an'zareo katao Guiniana tsara zany bela lasy bela ao anaty intervalle io lay niteneny teo sarotra be ao ny afahana mitodika miakavanana raha vao tsy volona hitondra baolina aloha raha tsy te anao valeur ampiseho ny valeur individuelle satria manidy mihitsy ny katao Guiniana ary vao mitodika vino na mitodika havanana de misy azy ao anatin'ilay kianja tokony jeren'ny mpanazatra ny afahana mametraka izay valeur individuelle izay ao anatin'ny fizaram-potoana faharoa mba ampifamadiana kely amin'ny collectif ihany izy io afahana mijery hoe mety ho zakany reto ekatao Guiniana reto ve raha maromaro ny fanafihana tonga ho aminy ka ampifamadiana izay individualité na mpilalao malagasy sy ny collectif ao anatin'ity fiainana ity zay de lasa ndray aloha ho an'zareo ekatao Guiniana ty am'tantsika ity de mitady anao beta ray rontelo makazy ao manidy ihany koa sika malagasy dia miverina aty arina aty de nanao adosona ndray isafidy raha ny feoan'ny kirioka ny giapy tsara
izay manondro makary amin'ny Tsatobe embena ny ahy edy Bastia mpiandry Tsatobe ho an'ny LGK plus telo amby 20 minitra lalaovana isika izao telo amby 20 minitra ilalaovana eny ny mivantana dia fiaramiasa ny live sport sy ny TVM satria nga i James Bond io zao tato mihitsy aloha am'izao fotoana izao mikirakira ny sehatra teknika sy ny informatique ny télévision malagasy lasa nel bol azony Beliny dia lasa Bela aty amin'ny akaben'ny kanja aty Inesta zapady Inesta mandako dia tongotra be ny Equatorial ndray nazo zany baolina zany aloha dia mandeha fampisitositonao ny mariazy tsisy niny zany ho impitsara tsy mbola misy ouverture slot d'ouverture dia sarahany pitsara fotsiny za baolina zany dia verina aty amin'ny Amdo mamerina any amin'ny Dibastia mpiandry Tsatobe ho anjareo hoatsika malagasy Dibastia mijerijery eo hoe ahoana vanazy dia lasa nitaka be ny Dibastia mitady aty aloha aty dia mahita any Bela nefa dia loha be Equatorial ratsy zany taka mitsimbadika zany raha tsy mahazo faute amin'izany kosa aloha tsika dia efa tsy izy tsony zany ry mpitsara satria eritreretinao fa mitsingevana velona olona fa tsy ady ny afahana Dino aty amin'ny 70 metatra aty ny mandaka ry Dino aty amin'ny 70 metatra aty ny mandaka ry Dino miakatra ambony be zany baolina izany safidy mivoaka ny baolina io ny mpitsara raha ny tokony izy zany dia efa tapitra aloha ny dimy 20 minitra voalohany eto amintsika efa miditra ao anatin'ny fanampotona additionnel thème hoy izy ny angliste additionnel hoy izy ny frantsay isika amin'izao fotoana izao dia hors jeu ihany koa ny lohalarana ho an'zareo Equatorial Dibastia maiky be mihitsy Dibastia aloha any aloha any zalahy dia vonoa io baolina io satria tsika mila mitondra fandresena ho an'ny vahoaka malagasy ao anatin'izao fihaonana izao Bela tsara mihitsy ho antsika malagasy dia tsy raha tsy fandraisana baolina koa Nesta tapitra ny 20 minitra voalohany iray ho an'ny LGK plus tomponjardena Mampiatrano iray koa ho an'ny Deportivo United izay manafika ho an'ity lalao savaranando voalohany amin'ny coupe de la confédération aty Afrika ity na ny amboarany confédération na bola kitra eto Afrika mbola manana 20 minitra afahana manarina an'izay tsy nety sy lesoka teo rehetra izay ny mpalazatra ny LGK plus izay anandrana fandresena ao anatin'ity fihaonana ity LGK zareo avy any Guinée saraka tamin'ny Sandrainoray sahala zany moa zany tamin'ny fizaram-potoana voalohany iny lalao miady dia miady koa satria dia mifankazatra tsara reto lalao ireto tamin'ny fizaram-potoana voalohany iny azo atao hoe mifandanja ihany lalao ho an'ny rotontana dia nisy arany azo lazaina hoe domination stérile ihany nataon'zareo LGK na niarany asa ihany koa ny safidy sy Bela sy Nesta fa zany hoe tsy namokatra moa zany iny dia tia no endrasana hoe anahoana ny vokatra eto efa misy ihany koa iny lesoka kely iny mety hita mibopy angambany izay lesoka kely ho atsika LGK izay minitra vitsy sisa dia hanomboka ity fizaram-potoana faharoa ity mianga mivantana avy aty amin'ny
mamasina ny TVM amin'izao alarobia tolakandro izao amezana fahafapo atsika mpakafy baolina kitra ihany koa dia niezahana ny ampivantana azy ity fiaraha-miasa ho an'ny TVM sy ny live sport. Raha zao fahitana an'izao lalao segondra vitsivitsy izay aloha dia niezaka ny anidy trano foana angamba ny reto Guinée reto tsara ho azy ny isa anankiray iny tombony ho azy ihany koa raha nivokatra tany amin'ny tany an-kinapsa kosa no jerena dia ohatra 0-0 ho an'ny zareo aloha ny manoloana an'zareo Zimbabwe asa nahoana ny amin'ny fizaram-potoana faharoa fa omena eto ihany no nivokatra satria dia miara-mandeha izay lalao izay na ny aty Mahamasina na ny avy any amin'ny Knapsa Sport any Votovorona. Mbola score de parité ny filaza azy aloha izay fireneny Votovorona isorany ianao le matoa lehibe ny district any Belo ny Belo zany lalana mandeha amin'izany mijery ny fahitalavitra ny télévision malagasy ary dia nankahery misaotra ianao koa isaora natao anatin'ny fankasitrahana nataonao ho an'ny télévision malagasy fa lasa aloha ny baolina eto safidy ho antsika malagasy mihiditra tsara mihitsy aloha zay le nambarako teo fa mila mitady vahaolana hafa fa nohatran'iny tsy mety tsony ho an'ny fanafiana malagasy aloha satria efa hita zay dia misaotisaoty fotsiny aloha ry Johnny mitsambikina aloha amin'ny baolina dia dingan'ny baolina dia so ihany fa tsisy mpanafika ary zareo katao guinéana dia mivoaka izany baolina izany aloha ribila hoy ny mpitsara ary amin'ny ilan'ny akavana am'tianjareo an'zareo katao guinéana ny manakaiky ny faribolany centre mihitsy na ny ligne médiane izay rehetra izay dia lasa indray aloha ny baolina ho an'zareo katao guinéana mivadika ary amin'ny ilan'ny mandala voany ao dia aty amin'ny Edi Bastia moray fotsiny izany baolina izany no raisiny mety apapita amby efapolo lalaovana isika izao Julia mitovitovy amin'izay koa ny oreny amin'ny kianjany Votovorona ny any amin'ny kianja Votovorona samy mbola tsisy mitoko na ny an-daniny na ny akilany na ny mpampiatrano na ny mpanafika ny etondreo samy mitoko fa samy ray zany hoe samy tsisy mandresy aloha isika izao fa ny Knapsa Sport mety aminy izay raha ohatra karasadaka be amin'ny pile zay vao mba nisy zavatra nafinaritra aloha tao anatin'ny 10 minitra farapara mitambatra amin'ity fanomboany fizaram-potoana faharoa ity dakabe nsty aty aloha aty dia lohan'ny bonara mamerina izany baolina izany any amin'ny tanin zareo katao guinéana dia menjera fotsiny ihany koa aloha le alarana faharoapolo ingahy maintero ho an'ny katao guinéana dia efa ty aloha aty izay amin'ny baolina izany dia any amin'ilay larana fahafito Julio mamerina kely indray ato amin'nika nika mandaka ratsy zany tsisy mpanelingel raha cadre zany ratsy iny lay izy teo ary dia nangalany bana tsara mihitsy saika ratsy ho an'ny Edi Bastia iny so ihany fa tsy cadre izany baolina zany sandray aloha ny dakabe ny Edi Bastia aty aloha aty dia tsika malagasy mahazo izany baolina zany nefa dia mbola katao guinéana mandona zany amin'ny lohan'ny safidy indray aloha mahatsara safidy dia mandamina baolina ambany hatrany dia misy fifandonantsiny eto sa touche ve ny fanapakevitry ny mpitsara ao anatin'iny fianjerany ingahy safidy teo iny tina itsilana an-dakaso fa itina manosika baolina fotsiny dia dakantsila mitongotraka avy izany hoe coup-franc miditra dia fanjevona ao anaty sa téléparation ao zay le nambarako teo maty ny baolina maty ny bonara sa Bill maty ny Bila roa ny LGK plus
iray ho an'ny Deportivo United. Neritreritra ilay fiarovatena ho an'ny Equatoguinéen fa nisy hors-jeu tao, tsisy hors-jeu mihitsy satria ilay baolina dia niodina tsara mihitsy atsofoka ao anatin'ny inona izy teo arahantsika tsara, tsisy ninina ary tsy nahavoadona mihitsy fa netiny koa an'ilay baolina ingainy kiny ny anjery. Neritreritra ny Equatoguinéen zany fa nisy coup franc nahavoadona ny mpiandry Tsato-By ho an'zareo Equatoguinéen. Ny lohalarina malagasy dia nitsangana fotsiny daka ny bila dia izay roa ny Madagasikara amin'ny alalan'ny LGK plus iray kosa ho an'ny Equatoguinéen. Mbola tsy ampy io, mila mampiditra baolina iray ao anatin'izao fionana izao satria raha tsy mampiditra baolina iray eto isika dia any an-tany amin'ny lalao miverina tsy maintsy mampiditra baolina iray satria napiditra baolina iray taty amintsika izy moramora kokoa ny lalana iakarana any midingana manaraka andesa tsy izy Julie. Fanafiana anisan'ny tena tsara tokoa aloha an'zareo LGK ary tsy namelanina tsy natafitra izy araka an'ilay niteneninao teo ihany natao hoe taty amin'ny 10 minitra faraparany tamin'ny fizaram-potoana voalohany vao nihitatsika ary Bela sy Safidy ary Nesta nay niara-niasa tsara zareo ireto. Iny zany tao anatin'ny minitra fa 9 iny natafidiran'ny bila rono iray mitarika zany aloha tsika eto anatin'izao raiky amin'ny 20 minitra izao asa anahoana aloha zany fa dia ty amin'ny Guinée aty baolina larina faharoapolo mano anfahoany zany vonina tsara edy Bastako mino efa tsy anao tsinitsinina tsony eto satria mbola mila matafiditra baolina ray tsika dia mba milamindamina ho any amin'zareo amin'ny lalao miverina lalao mandroso araka ny lazaiko teo tombony ho azy ny fampidirana baolina iray iny ary hoe raha tsy nisy an'iny koa anefany raha tsy nisy an'iny penalty iny asa anahoana ny fahitanao anendrika ty lalao ty aloha natao raha tsy nisy an'iny penalty iny. Fahitako azy aloha laharana ho an'zareo Equatoguinéen aloha tsy dia misy atahorana loatra satria baolina klasika ny ataony eny ambony kianja izany hoe miandry fanafiana tsara rindry tsara rafitra be ty arina izay vao hevitra ny hanao baolina lefa faraparany teo vohitatsika vovetibe teo ngamba zay vao nisy nanandrana nandaka lavitra ary nafatahotra ihany ny Tsato-By embenany Edy Bastia izany baolina izany tiana no manao remise en jeu touche ho antsika malagasy dia manipy ao aloha ao dia loha be ho an'zareo Equatoguinéen dia miverina ty amin'zareo Equatoguinéen zany baolina izany any amin'ny noni miodina tsara mihitsy aty amin'ny Mentero dia larafo bila mitady amin'ny bela ratsy ihany koa ny tolotra aloha fa mbola azon'ny bila ihany Dino miezaka mamindamina baolina zay ny mahatsara ny LGK plus aloha amin'ny tanaty fionana ity miezaka milalao baolina ambany ihany koa mora ny mifehy azy raha amin'ny baolina ambony dia tsy afaka ihany koa tena manao Dino androany. Raha te ho seraintsika any amin'ny lalao miverina dia mbola mila mahafaty baolina iray zay ny tombony amin'ilay mampiatrano voalohany ny lalao mandroso tsara zany ataontsika zany baolina kitra kosa ny ataony Bela vadika ary amin'ny bila dia ahoana va mibila azy mino misy mandeha tsy hitany bila aloha mandaka bila fa dia niakatra ambony be zany baolina izany. Tsara ilay ty cadre fa zany hoe lasa ambony baolina ihany zay no ahitana azy hoe samy naneny ambony kianja eny ary efa somary stressé ihany koa tavaverina ao anatin'ny sehatra afrikana indray manko ny LGK plus rehefa somary nakaina nandritra n'izay fotoana maromaro zay 7-4 tsika izao no lalao fandraisan'ny anjara voalohany amin'izany fiadinany amboarany afrikana zany zay ny teneniko teo hoe somary nany ambony kianja tsara tafiditra soma tsara zany ry natao telo tonga le niteneniko anao zay lay tadiavina teo Nesta no napiditra baolina faharoa iny teo ary doublé zany Nesta aloha androany doublé Nesta nay niara-niasa tsara mihitsy zany Nesta Safidy Bela teto iny lay izy teo ary dia lay mpanome baolina ny tena tsara le dernier passe ny tena tsara tao anatiny satria vao natsipy ny baolina dia ny apotitratra dia iny Bela no nandefa azy jereo tsara nandefa azy amin'ny Bela azy
tonga dia ao amin'ny tratra tsara mihitsy amorty dia mampiditra fotsiny nesta telo ho an'ny LGK plus iray ho an'ny Ekoto Guinéana telo no ray raha maninona moa raha mbola mampiditra be da be amin'izay dia raha notondraka ny kanakana sisany ambony ny any zareo any na andesy 0-0 izy any tsy problème zany mbola pur zala raha mbola afaka mampiditra sika ny fampidiram-baolina ny zava-dehibe ho an'ny baolina kitra ny baolina kitra moderna ankehitriny ihany koa dia tsy mirarahany zany hoe atao vorony ray zany fotsiny fa na fito soray na valo soray dia zay ilay hipetraka ao anatin'ny boky ny tantara ny baolina kitra no tena tanjony amin'izay rehetra izay matetika mantsy isika premier tour de vita ao anatin'ny savaranonandro sala am'izao da mitindray mitondroka aty kosa rehefa hitan'ny rehetra na ny any ivelany ary efa milaza fa nisy fivoarana ny baolina kitra malagasy raha ny filarana ankapobeny aloha ao anatin'ny filarana navoakan'ny FIFA dia nandigny na 7-20 be zao ny larana ndingan'ny Madagasikara larana fahazato boribory isika amin'izao amin'ny classement FIFA Coca-Cola tsara zany atao safidy zany mameraka kely atao mitiny itina dia mandeha fary amin'ny Johnny mandamina tsara mihitsy ilay aloha ny LGK plus miezaka mifehiny iny avoan-kianja rehetra iny mandalo ary amin'ny Anto dia mivadika ary amin'ny Tsila dia mandalo amin'ny Dino kapiteny sarotsarotra ny azona baolina eny atongony raha tsy mamototra angamba dia Bonara misitona reto lohalarana Ekoto Guinéana reto isika mba handeha aty aloha aty dia rehefa avy eo amin'izay dia tsy maintsy zay ilay niteneniko teo tsy maintsy hanafika aingana rehefa voasitona ny rehetra mba handeha hanenjika ny baolina aty lasa aloha ny Ekoto Guinéana any amin'ilay larana fahafolo any amin'ny Nika mahita tsara mihitsy any bet orge anor bet ny anarany BET fa tsy hoe bet le veritsika minitra fahaenina amin'ny 10 lalaovana isika izao toko lasy tompoko vavy ho antsika manaraka ny televiziona malagasy mivantana miainga eto Mahamasina ao anatin'ny fitantarana ny lalao savaranonando amin'ny coupe de la confédération eo anivon'ny CAF confédération africaine ho an'ny baolina kitra mahita ny safidy tsara ilay eritreritra nefa dia nikorisa malama ny godasy kiandansa laika zozy miala tagny fanagnina reny dakana ohatr'izay ka miala tany ny anarany iny ozy ny mpilalao baolina tamin'ny fony zay mbola atao fianaratsoa zay dia tsy mety ihany koa aloha zay tosika izay fa dia misy fanosehana mafy mihitsy tao zay le kiandansa laika zozy miala tany ny anarany iny raha ny antsiranana izy dia hoe mantsina aloha any alohany mifampitady fa ny atyarina ty aleo anay ozy ny mpilalao baolina atsika natanan'iny faritra varatry manonosy iny zay fa iny nazo couffrant isika ibila no andaka izany couffrant izany eo amin'ny minitra fahavalo amby 10 isika izao minitra fahavalo amby 10 manova mpilalao ny mpanafika izy reny miditra reny tsisy anarana ny larana fahatelo amby 20 dia tsy ato anatin'ny lista namenanay ty koa 14-15 tsy haintsony lay numéro zao ve dia afaka hita ao anatin'ny lalao zao sa ve 10 tsy mba mora nanoro mpilalao telo izy teo any efa nisy ray niditra lasa daka maty ndray ve mbola pur zalara mbola afaka mampiditra sika bila Dino Bora dia ary amin'ny Dino mitondra baolina tsara mihitsy ho an'ny ho antsika malagasy dia mandalo ao amin'ny bila ino zany ataony bila zany aloha fa saika adino ny faty alevina Tsila zay le misitona ary miala eo amin'izay dia tsy maintsy aingakaingana ny fitondrana ny baolina mba ho tonga ary Di Bastiano anatanteraka izay hitady lohalaratsika telo aty Nesta Bela tsy mainka tsy taitra ihany koa aloha din'ny Johnny mamerina izany baolina izany
Johnny mandaka be de mivoaka andeha za ty izy aloha Julia. Asa naninona aloha nazo Johnny tato fa vovy ny orony sany lohany tamin'le baolina teo Johnny aloha miaro nisy ka tsy nisy naninona moa zany fa de nazo aina tsara natanjaka indray ny Elzeko rehefa natafitra an'izay baolina telo be zao manoloana an'zareo mpanafika reto 3-0 doanina aloha baolina ho an'zareo Guinéanina mezaka mandamy mahitady isa roa ve asa nahoana aloha fa de mbola eo fa mezaka maniditra trano ihany koa tsika manoloana an'zareo Guinéanina reto mino fa tsy tafiditra baolina tsony ve zareo reto raha amiko manokana zany satria de efa mikorotana ihany koa aloha composition an'zareo Guinéanina reto manoloana an'izay hoe 3-0 izay ary nibetsaka ihany koa ny fahadisoana nataony mpilalao 3 sahady no soloana teny ambony kianja tao anatin'izay baolina tafiditra faraparan'izay 90 minitra nilalaovana izay tsika mbola manana 20 minitra tsara afaka nampiana an'io araka ny teny nataony izay hoe appui ihany raha mahatafiditra itsika ry Elzeko mba tsara kokoa ny plastika ho any amin'izany fanafihana ho any amin'zareo izay amin'ny fahadimy amin'ny volana Desambra zany naty any aloha ny baolina ty an-tanin'zareo Elzeko miezaka hanafika Guinéanina hitany début aloha eto ry natao asa nahoana miezaka ihany koa mandamy masisa ny tokony ataontsika fa tsy mikiropaka ihany tsony satria efa tsara ihany zay telo zay manoloana an'izany anankiray izany efa tsy misy atahorana firy raha mivokatra araka ny lazaiko teo ihany koa ny any amin'ny Knapsa zao de 0-0 tsy mitoko aloha ny rotonta omena emben-dalana eto ihany raha misy ny vaovao manoloana an'izay fa vaovao avany mahakasika amin'ny Barea indray satria tontolo ny baolina kitra no resahantsika Ibrahim Mamada efa feo 17 taona raha lehilahy araka ny resaka tao tambazotra ara-sosialy moa zany de mety tsy lalao any amin'ny misy azontsony izy fa ho any Maroc indray zany lony hatreto aloha mbola tsy fantatra moa zany ny fahamarinan'izay fa zay ny anaty tambazotra avokana eto ihany aloha mino fa mety amin'ny fanazavana ho antsika ihany natao tamin'ny resaka ihany teo koa leo hoe mety sy andray ny Cameroun indray ny kanina amin'ity efa nety natao teo ny fanazavana tsy haiko voavaly natao indray ve aloha zany resaka Ibrahim Mamada izany satria de feno 17 taona raha lehilahy tsy afaka ilalao any Algérie tsony izy ihany koa anisany hoe mana-talenta tokoa raha resaka fiandrasana tsatokazo ny resahana natao Ibrahim Mamada arak'izay ambarany zay dia ny tambazotra sosialy aloha mbola namoaka azy fa ny vaovao ofisialy dia mbola andrasantsika satria raha niresaka momba ity mpilalao malagasy ity dia tsy ny any Maroc ihany no mitady azy fa mety isy ihany koa mety aloha petrakintsika mety ny fitsapana na ny testa ho ataony any amina club iray any Espagne any fa mbola hono avokoa izany rehetra izany dia ho hitantsika eo izay mety tena ho vokany hiala ny Algérie ve ity mpilalao malagasy ity aritra ao anatin'ny baolina kitra européenne sa mba hanao conquête vaovao indray ao anatin'ny baolina kitra marokana mbola tsy maripototra ny vaovao hatreto fa rehefa maripototra izy dia tsy adininay ny fampizara amin'izany amintsika mpanaraka ny TVM misaotra lesy aja makasitraka aja Mexico télévision malagasy any ampany manaraka ny télévision malagasy tombony ho an'ny fananana ny télévision malagasy avokoa izany rehetra izany tantaraina mivantana ao anatin'ny RNM sy ny TVM RNM ny baolina kitra en duplex hoy ny tale ny télévision tale ny radio national malagasy ary son ny baolina izany hoe raha te halala ny vokatra amin'ny fionana ny votovorony isika dia sady mieno ny RNM ihany koa no mijery ny TVM tsy maninona zany fa iray ihany reo feheziny RTM isika ao anatin'izay rehetra izay dia duplex zany hoe mandeha tsy tapitapy eny ny fionana ny votovorona sy ny eto Mahamasina misaotra ihany koa namana rado any Mahazenga ao anatin'izao fionana izao mankasitraka anareo ihany koa ny averinay dia tao anatina fifampiraharahana herinandro manindrotra be izao zay vao azo alefy ty baolina ity ohatran'ny karazana bonus ho antsika ihany taoriana tafiakatra ny Madagasikara any amin'ny CAN ary dia mbola omaly angamba no antsy farany fanaovana tamin'ny filohan'ny CAF aleo raha angamba alefa satria efa
mampalahelo zahay eto Madagasikara baolina anay ve dia zahay tsy mahita azy midika izay fa izahay ao niveau télévision malagasy dia tsy mitaza-potsiny na dia ora nitabataba bela tafaporitsaka bela nefa aloha noho ny vodilarana ny fahitan'ny mpitsara azy le hoe en position de hors jeu maromaro zany makasitrakatsika zany Julie maromaro mihitsy no mandefa message ato hoe misaotra betsaka amin'ny fitantarana makasitraka anareo koa zay tsy ho anay tsy ho atsika tsy ho anay ny anaovana izao fitantarana izao fa ho an'ny malagasy rehetra zay tsy afaka mitonga eto amin'ny kianjaben'ny Mahamasina aza adiny farariva ihany koa dia alefa eto anivon'ny télévision malagasy amin'ny 7 heures sasany any hoany arakaraky ny mety fahalavan'ny ny vaovao tsara na amin'ny folora lasaka fefa na amin'ny folora alina any hoany ny fiona ny knapsa sport sy ny équipe ny Zimbabwe dia lasa indray aloha ibet ao anaty surface de réparation dia mandaka dia loha malagasy mamoaka izany baolina izany dia bonara mamoaka ny baolina miala surface de réparation mihitsy mbola tsy vita aloha fa mbola zareo Equatorial dia ty ambet aty amin'ny ankavia kianja aty eto alohanay eto mihitsy izany baolina izany dia mandala ao amin'ika dia tsisy nininona ve tsisy nininona misy dia coup franc aty amin'ny 5 metatra aty ho aty izany baolina izany ho an zareo Equatorial tsy nanakana ny olona tsy hijery baolina izy na dia andavanandro ary lasa indray aloha dia mandaka dia ary amin'ny sisiny ary amin'ny tsisiny ninina ary izany baolina izany 9 minitra lalaovana isika izao mbola misy any amin'ny 20 minitra be izao afahana mbola mampiditra baolina ho antsika malagasy aloha amin'ity fionana ity rainy ohatra ny fionana ny votovorona na afaty ny knapsa sport na afaty ny knapsa sport rainy ohatra ny eny votovorona amin'ny isika amin'ny teny izao zany hoe samy mandresy na isika eto Mahamasina ny Jeko Plus na ny knapsa sport ao anatin'ny savaranonando ho an'ny knapsa sport moa dia savaranonando ny Ligue des Champions safidy aty amin'ny akavanan-kanja mandaka safidy mandrilika mihitsy ny kapiteny nga Kosmi mamoaka izany baolina izany raino raindray ny eny votovorona tompoko lasy tompoko vavy mandeha serasera ato aloha raino ray ny eny votovorona égalisation nafaty baolina indray ny Platinum ny Zimbabwe tsy ray minitra akory ny tabatabako teo fa raino ohatra raino raindray aloha zany ny eny votovorona mitovy amin'ny teto mihitsy afaka mbola mandresy ihany koa ny knapsa sport ao anatin'izany rehetra izany fa mandeha aloha ny baolina bila mahitany izy iny tsy hita efa somary ratsiratsy ny fahitana azy avy ety ambony aty aloha dia mandeha aloha amin'ny Dino mamerina ao amin'ny Ando mandeha ry aloha ary dia voaka ho touche ho an'ny Jeko Plus izany rehetra izany mbola rado dia misaotra ny makasitrakatsika ihany koa izy Julie zany mbola rado zany makasitraka anareo TVM sy ny rehetra sy tsara ny sary sy feo manaraka tsara mihitsy ety izay ny message-ny mazotoana reo ary makasitraka ihany koa dia afaka manaraka ny pitia kitra ny any Vangaindrano akorabe sady mampita afatra ihany dia misaotra antsika ny Vangaindrano ihany koa zany eo tatarandrenambiny sy ny tariny ao anatin'izao folakandro izao raha riva dia mbola misy baolina mandeha eto amin'ny télévision malagasy azadino izay baolina izay raino ray aloha ny lalao any votovorona any haingana be le fanasalana ny isa ho an'zareo Platinum ny Zimbabwe
ny anjera ny larana faharoapolo Maintero dia mitsikofokofoka ao tsy maninona tsony ala na dia andany fotoana sy andany lereo ary raha azo alaina brancard raha amin'ilay filanjana dia aleo lalaina mihitsy dia ety amin'ny sisiny ety na dia ho sarotsarotra ny fitsaboana tsy mampaninona anay zany fa le nitarika le namono baolina reny ohatra taony tsy azo ataony zany ngia Ronaldo izay tsisy tsy mahalala azy raha sehatry ny baolina kitra malagasy amin'izao fa tena animateur tokoa ny lehilahy animateur tanteraka ny lehilahy nampanentana eto amin'ity kianja be ny Mahamasina ity. I Pondo ny namana vola no mandefa ny vaovao avy any votovorona rainoray izy Lomi aleo no mamaky an'ity aloha Julie mba vaky kely aloha ho an'ny mpanaraka ny télévision malagasy. Zay ihany koa eto aloha dia miezaka manome fahafapo anao ny tokantrano hita mihitsy efa mikirina ao anatintsika zany fitiavana baolina kitra izany mankasitraka amin'ny fitantarana mivantana izay aty a Congo Brazzaville mahafinaritra avany ivelany mihitsy zany natao mayavy mahita tsara nyity lalao ty zany ny any Congo Brazzaville misaotra doda zany dia mpanaraka ny baolina kitra natao anatin'ny fionan'ny Bareny Madagasikara hatramin'izay mihitsy efa 4 taona izay dia tsy manadiny ny Madagasikara idoda tadidiko ara indray andro nisy ekipa pirenena malagasy tonga tany Congo Brazzaville nanao ny aintsy ho zavatra mihitsy doda tamin'ny fandraisana na teo ihany koa ilay fedina tompon-dakany Afrika ho an'ny boxe teo na ny ady totoondry tamin'ny taona 17 dia nanao ny faraherin'ny lehilahy nanampy an'izay rehetra izay. Amoros larana fa 5 efa nanolo mpilalao sika malagasy efa niditra i Amoros efa tazanay eo Amoros zany dia anarana mpilalao baolina kitra fahiny tany ivelany tany ary nalaza be ho ansetry ny baolina kitra izany lehilahy zany ary ny anarana zany efa atao mitovitovy amin'ny anarana mpilalao baolina dia lasa mpilalao baolina malaza ihany koa atyarina aty fantanina manitikitika ihany aloha amin'ilay numéro 15-14 teo ho an'zareo Guinée Équatoriale reto natao larana fa 10 zany le nitsofoka teo alarana fa 14 zany le nitsofoka teo fa tsy larana fa 10 asa manahoana zany reny karazana maillot reny zany mety ve reny raha misehatra ny tokony izy aloha tsy tokony isy tsony ny maillot ohatry reny na ny akanjo ohatry reny lasa leo bol tsy nijery fotsiny larana faraky amin'ny 20 tsy maty ny Amoros ty fa misy namana mandefa ihany koa fa tsy haintsika ny anarany avy any Vangaindrano izy dia da mankasitraka ianareo amin'any koa nda Vangaindrano zay ny atany fianarana ihany koa dia natonga hafa sa atao anatin'ny tantaram-baolina dia misaotra sika ao fianaranao mijery ny télévision malagasy zany fa dia ezanay ny hampita ny baolina hatramin'ny farany minitra 7-7 sika izao mandeha sy mitarika amin'ny isa 3 ny Ejeco Plus raha mitaha amin'ny Deportivo United avy reny ny baolina hoy ny mpitsara maika loatra nga Edi Bastia eo amin'ny faritry ny 10 metatra sy 10 nametrahany Edi Bastia zany baolina izany lasa ny daka be ny Edi Bastia ny lohany makabana mihitsy i Bonara aloha isaoty an'ilay baolina lava le larana fa 13 an'zareo katao Guinéanina ity tokony jerena akaiky ny fafana manakaiky azy le Pondo le voniditra ihany koa le larana fa 12-14 io dia lava ihany koa ary manambatana iny Pondo
zay mihitsy larana fa 2024 satria 15 novana 14 ny ao amindamosiny ao lasatsika malagasy tsisy ninena hoe mpitsara Bonard mahita Nest ao anaty intervalle Nest de mamerina ty amin'ny Nesty hoan zareo hoe katao Guinéan Mentero de mandalo eo amin'ny Cosmi de mitady aty aloha aty mitady any mafimafy zany fifandinana izany a larina 720 efa nitrenka ke larina 720 any zareo katao Guinéan aleo mba imeky Sidik ny anarany Sidiky raha miteniteny fontsika amizao de tra mahavoateny hoe Sadik aleo Sidik any aloha no anonanazy ao anatin'ity afaliana tsombotratra hoy any Marontsetra any mahita baolina tena tiany malagasy ty baolina ity tsy hoe tezesty isika mamaky an'ty eto aloha fa ilay fitiavan'ny malagasy ny baolina kitra mihitsy no tena tiatsika aseho ao anatin'izany Boniface any Marontsetra sy teny télévision malagasy Marontsetra angamba zany no miteny hoe de mankasitraka ny TVM tsara ihany koa ny sary any antoerana ratsy zany ataoninga itsila izany fa soa ihany fa niakatra di Bastia minitra fahenina 70 mitra lalaovana isisa no arahantsika ato amin'ny kianjabeny Mahamasina baolina kitra mivantana izy ty mivantana mihitsy ato amin'ny kianjabeny Mahamasina sika izao raha izao nareo vao nirava ny asa ka tonga ao tokantrano ao mahita ny télévision malagasy raha Israel aloha iando no napiditra ny penalty ho an'ny Knapsa Sport taria votovorona ary nosalain'ny Faray Edvin izany baolina izany 30 secondes taoriana nafatiny baolina tsika varina nafately le baolina ngamba zany tsy manino zany fa mbola afaka mampidi baolina ny ekipa ny votovorona any de Johnny mandefa ary amin'ny Tsila de Amoros Bela Dino araka zany tantarako azy zany mihitsy mifandeha amin'ny baolina eto Tina Dino nahita Canal Dino mafimafy zany mpandonana zany tsisy nina hoe mpitsara lasa ndray aloha atao Guinéan aty aloha aty de ravany Tina ihany koa aloha zany baolina zany Johnny tsara zany mpitadiavana ny safidy zany kitika kely lasa ty safidy misy te amboraka fitiavana amin'ny safidy mihitsy angamba ampijery baolina eto Mahamasina eto fahitako azy satria dia tsara day baolina nentin'ny safidy maromaro ho an'ny ekipany Elgeco Plus izay safidin'ny mpanazatra ny ampijoro azy Bila mbola mila mamony baolina isika mba hosira kokoa aloha tena lava be ny message ato tena mitobaka aloha ny message tsika ao vakeo ndray aloha somary avaka kely zany fitantarana mivantana ho amin'ity lalao fiadinana amboara ho andry zareo Elgeco ety mampiatrano ety amin'ny kianjabeny Mahamasina kokoa natao ieniko indray le feo an'io fifanjifin-javatra sa ahoana ao anatin'ny fitantarana baolina avokoa zany rehetra izany be da be izy ty koa mbola misy ray tsy ampy antsika ireo natanjo tokony manidy varavarantsika fa manafika mbola isy ray ampidiritsika ireo fa jereo rado aty Magenga la meilleure défense c'est l'attaque izay aloha ny amin'ny baolina kitra raha ty hiaro tena tsara ianao de aleony mamony baolina ihany no zava-dehibe tiana mitondra baolina atsika malagasy de mandalo ao amin'ny safidy obstruction koa siny
tsisy karatra mitsangana avy ao anatin'izany. Mbola nisy karatra nitsangana mihitsy zay hatramin'izay 7-7 minitra ny lalaovan'izay ary rehefa tafiditra daholo reo remplaçant zany hoe efa telo zay ho an'ny Equatorial zany Hermon sisa mitavela ho an'ny zareo tsika Guinéen. mbola mety mbola manana roa Mbola manantsika. Ny mankomana ihany koa i Milor hiditra ho antsika malagasy ny anarany reto LGK reto moa zany dia efa haika izy satria miara mitakosina miara mifanerasera eny ny laza azy tiana ny mandaka ny coup franc antsika malagasy bananina tsara mihitsy fa tsy ampy hauteur zany baolina izany aloha dia miverina ao amin'ny Dino lasy Dino manao dépassement des jambes mamerina kely aty amin'ny Johnny manokatra ny lalao mihitsy Johnny ary amin'ny Tsila dia Bila Tsila Dino Amoros Tsila Bila ratsy zany ataony Amoros zany alana indray ve baolina menanao ry Amoros tiana vadika aty mila ankavanan'ny kianja aty isika Bonard dia mbola misy tsipakombalana avakitika izany baolina izany tao aloha tiana dia mamerina baolina soma tsara any amin'ny Di Bastia mandray baolina ilay gant maitso sy rose sa orange amin'ny tanany akavia io hoe efa misy be da be ny lamaody sy ny zesta ihany koa rose hoe izy eo lasa ny daka be ny Di Bastia mitady aty aloha aty dia lohan'ny Tsila ny mamerina baolina dia mandalo amin'ny Bonara dia mahita ny Dino mampidina amin'ny baolina tsara mihitsy dia mandalo amin'ny Amoros ameko anao ngambity dia aleo vakinao Julie lasa aloha ny baolina ary amin'ny Dino ary dia menjery Dino dia mivoaka ho antsika malagasy ny baolina soasoa rika lity laboly toy aty Amboasary Atsimo ho Andriamatoa Jouvin Thomas lehibe ny district na Amboasary Atsimo baibay namana ok namana misaotra betsaka ny namana zay mahatsara ny namana zay mifampizara eto isika ao anatin'ny t-shirt ny baolina kitra ity zany hoe ity andro androany ity akoatra ny famoahany ACC ny voka-pifidianana ny maraina teo dia ity baolina kitra zay rahantsika mivantana eto amin'ny télévision malagasy ity dia manamarika ny fiarahany rehetra miaina ato anatin'ity télévision malagasy mivoaka Bonara dia miditra Milor misiotsika ny olona aloha hoe aza voaka Bonara fa tsy maintsy tsitsiana ihany koa ny ainy mbola misy lalao miverina nge lanany Bonara tsy maintsy tsitsiana aloha ny ainy dia miditra Milor zany Milor zany koa nge tompo-toerana hatramin'izay teo anivon'ity ekipan'ny LGK plus ty dia mandaka ambony le teo tiany tandroy le teo iny fahazahoko azy aloha ry Julie amin'ny tindaty re agny araka le resahana teo zany ny afatra rehetra nampitaina mivakina sy natao teto dia efa misokatra ho any amin'ny faritra rehetra ny télévision malagasy ary dia manaraka an'izany daholo ireo namana akaiky mpanaraka ny kitra moa zany ahoana zany fiteny fanatika piondana ny baolina kitra nefa ny andro andavanandro ihany andro fiasana tolaka any any amin'ny kosa mety mba misy télé dia mety any zareo mijery baolina tsara zany ataony Bila zany aloha dia mandaka Bila dia mandaka ihany koa le Equatorial fa verina aty amin'ny Tina dia aleo indray riskity fampikato amin'ny fitantarana ity dia mahita ny Safidy ny safidy azy aleo mba avoakany tosy zany baolina izany sady resaka be tao anatin'ny tambazotra ivoaka TVM ihany ve le baolina sa tsy ivoaka zao izy zany dia tsy nila ny andro valiny ho an'izay zareo fa dia nanaraka aloha hoe hoany sa tsy ivoaka efa mivalinina atao teo ihany moa zany ny olona ara-teknika atao amin'ireny lalao rehetra nandeha reny naloha rehetra aloha dia na dia teo raha ny faniritsika handefa azy dia ny tompony sary mihitsy
no nandrarany télévision malagasy tsy afahantsika nandefa an'izany mivantana aleo oetona malina azy ho atsika any tokantrano any ny antony dia any amin'ny canne hatrany amin'ny canne telo amby roapolo sy roa arivo izy zay raha tsy diso dia efa ny Lagardère no tompony sary ary ny Lagardère no manome alalana na tsia fa tsy ny kafo na ny FIFA no afahana mandefa azy izay vao mandalo any amin'ny kafo hoe nanome sary ny tompony sary dia ahoana ny afahana mandefa azy mivantana amina télé sahala amin'izao fa na dia teo ara matoa vitatsika nandefa ny baolina ariva ny andro anaovana baolina tamin'ny Guinée équatoriale sy tamin'ny Soudan farany teo iny dia niezaka ny équipe technique sy ny équipe ny télévision malagasy isaorana andriamatoa Joara Voajanahary ihany koa moa tale général no RTM zay manao ny tsy ho zavatra amin'ny fampirarahana rehetra any ivelany any ity zao omaly tokotokony tamin'ny telo sasany dia mbola nisy ny fampaitsona hoe ahoana ihany raikitra sa tsy raikitra ny afahana mba mandefa nyity baolina ity satria larobia koa ny andro tsy fianarana ho an'ny mpianatra maro ny ao tokantrano ao zay mety tsy mivoaka ny trano ny mpianatra fa mamerina lesona ao trano ao dia afaka mba mijery baolina dia tsy dia mandeha lavitra amin'izay ary izay no antony ny adivana nyity ny tale ny télévision malagasy ery nirina lalao razafy maefa ihany koa dia ny fandraraha hoe ahoana ny fomba ahafahantsika mandefa izao baolina izao tafiditra ao anatiny efa fanomezany ny kafetsika ny baolina ity arahantsika ity araka izany ny rarina dia nitohizany zany fafahana mijery ny baolina lalaoviny eto Madagasikara izany ny canne féminine ary na raha antsika tao amin'ny télévision malagasy omaly ka ity ve no tsy azontsika jerena fa dia zay no azonay olazaina ao anatin'izay rehetra zay fa raha ny fanirina tokolasy topoko vavy dia ho alefantsika eto avokoa ny baolina rehetra izay misy ny malagasy ao anatin'ny tisetry ny baolina kitra ty lasa noho fanafihana ho an zareo katao guinéanina dia hors jeu i 14-15 i 4-5 Pondo sarotra be raha mijery tampoka anie dia numéro 15 fa raha manatokatona akaiky izy dia larana fa 4-5 ny laharany takosina be zany io laharany ao aorianao io ary dia zay ny ahafantarantsika azy Pondo ny anarany fa mba ahafahana memesy mitokotokiky kely koa no natonga izay amerina baolina lavitra iando dia any amin'ny Edi Bastia nalao baolina ihany koa aloha Edi Bastia 3 ho an'ny LGK plus ary iray mbola mijanona amin'isa iray noray aloha ny any votovorona amin'izao fotoana izao iando kapiteny no napiditra ny baolina ho antsika malagasy aleo tenenina ihany ho an'ny Knaps Sport vodilarina zany hoe défenseur offensif matoa mampity baolina izany iando ihany koa dia isan'ny nanao ny antsy ho zavatra tamin'ny fionana tamin'ny Guinée équatoriale isan'ny malagasy tokana amin'ny lalao eto an-tanindrazana izy tafiditra tao anatin'ny 1-12 voalohany nga Nicolas Dupuis tamin'izay fotoana izay fanafeno aika tao Guinéanina anaty de réparation mandaka soiany fa raha irotelo efatra dia mbola mianahana indray aloha sika mbola lasany zareo ka tao Guinéanina ihany saika ratsy raha mahafaty roa anga izy dia ratsy tsy mila mpamonoana baolina roa izy ny tena mety ny lalao miverina any aminy izy no ampiatrano amin'ny lalao miverina izany hoe aleo maka isa maromaro aty dia voaka ihany koa 20 minitra lalaovana isika izao zany 2 minitra ankoatran'izay mety ho fanampy-potoana eo na ho izay additionnel time ho avoakany mpitsara eo ny ambin'ny lalao izay mbola andeha mandaka be any alohany any ampelantanan'ny Edi Bastia makasary mihitsy Edi Bastia satria tsy dia nisy atahorana loatra izany baolina izany tsila miantso dia Dino dia verina ao amin'ny tsila dia bila mandalo ao amin'ny bela dia rabany zareo hoe katao Guinéanina dia verina antsika indray bila Dino Milor Amoros mivadika ary amin'ny tsila ary milany akaviany Kianjary lasy tsila
ray roa mankanotsila avokoa ary ambody akondro ary zany baolina izany dia navoaka ny zareo katoginiana zay le tanjona tondrana azy tany ambody akondro ane raha vao mahazo tosina corner dia efa manakaikikaiky ny masona raty ratsy zany baolina izany passe à l'adversaire nataony Bill dia afaka manamboatra indray ny katoginiana mahita talonnade tsara mihitsy mbola ty amin'ny taniny dia miakatra ty amin'ny larana faefatra amby roapolo aty amin'ny Sidiky dia miverina ao amin'ilay larana fahavalo dia mitady any aloha any mety ny zareo katoginiana ahoana ny famarana anazy any any Di Bastia nalama ihany koa tsy ahitany Di Bastia nandraisana ny baolina aloha nyrafitry ny baolina netiny katoginiana iny aloha paso ihany fa ratsy famaranana tao anatin'ny 5 taona izay dia critiqué na voaresaka be ny baolina ao Guinée équatoriale satria tena niendanja tanteraka tao anatin'ny fotoana maro raha misy baolina raha fandonan'ny Guinée sy Guinée équatoriale zany hoe mpifanolo-body rindrina dia tsy afaka hatrany ny katoginiana manoloana any Guinée karazana malaise ny filaza ny mpanao gazety vahiny azy amin'izao fotoana izao hoe inona lay malaise tsy mbola fantatra aloha satria raha tadiditsika dia tany amin'ny taona 20 tany dia isan'ny firenena natahorana izany Guinée équatoriale izany ho ansetry ny baolina kitra aty Afrika ny amin'izao taona izao indray dia ny baolina kitra magrebiana no tena manjaka eto Afrika satria raha mahita ianareo dia ny magrebiana avokoa saika tafiakatra any amin'ny Cannes sahady Maroc, Sénégal, Tunisie maromaro izy ireo fa ny baolina kitra magrebiana hatramin'ny voan'ny Mohamed Saleh ao amin'ny Egypte no tena manjaka indray aloha eto Afrika satria ny Lions tsy voafolaka na Lions indétables any Cameroun dia tsy heno intsony tato ato izay ny Super Eagles ihany koa dia mandray anjara fa mandray anjara amina lalao raisam-pirenena sisa ny hainoana azy fa ny fitondrana vokatra tsara dia tsy heno ny Black Star ny Ghana dia ny lentika ihany koa niaraka amin'ny fédération ghaniana ny baolina kitra izay tratra noho ny kolikoly avolenta tao aminy ary dia rava tanteraka izany fédération izany nametra-pialana ny filohany sy ny komité mpanatanteraka na ny komité exécutif eo anivon'ny fédération ghaniana ho an'ny baolina kitra dia izay zany no baolina kitra malaza eto amin'ny continent africain amin'izao fotoana izao dia ny baolina kitra any Maghreb raha hitantsika ihany koa ny fahavoazam-be ny Côte d'Ivoire tsy afaka ny lalao ny mondial farany teo fa efa tafiakatra kosa izy aloha hiatrika ny Cannes amin'ny taona 2024 izay atao any Cameroun aleo tazomintsika aloha le atao any Cameroun mandra-pahamoa ny FIFA ny valim-pandidina farany hoe afaka mandray an'izany Cannes izany ve i Cameroun sa tsy afaka mandray ao anatin'izany coup franc eo akaiky ny 5 metatra eo ho an'ny zareo katoginiana i Pondo no manoloana ny baolina hitana eto 14-15 tsy atizina andaka azy fa ny kapiteny dia ary amin'ny sisiny ary izany daka izany efa nivoaka ibita ho anjareo katoginiana nefa nivoaka ibita soloa lerana faefatra amby roapolo teo lasa ny daka be efa telo amby 90 minitra lalaovana isika izao zany hoe 4 minitra ny fepitoana fanampiny navoaka ny mpitsara mpanampy faefatra teo safidy Tina tady any alohany dia any amin'ny kapiteny any amin'ny Cosmi dia mitady ary aloha ary efa madiva ifarana ny lalao tompoko lasy tompoko vavy tsara fanombohana ny Elgeco Plus ao anatin'ity fiaonana ity satria mitondra ny fandresena amin'isa telo no iray tapitra ny lalao fandresena tamin'isa telo no iray
no vitany LGK plus teto amin'ny Kianjabeny Mahamasina nanoloana ny Deportivo United avy any Guinée Équatoriale. Bola tafiditra Nesta tany amin'ny minitra faha 12 ibila teo amin'ny minitra faha 9 ary Inesta nanome ny doublé tany amin'ny minitra faha 4 amin'ny 10 tany amin'ny minitra faha 9 kosa nampidirany Julio ny bola tokana ho an'ny mpivahiny aty atanin'olona aty tsy izay izany fa ny Deportivo United any Guinée Équatoriale. Makatsikatsika rehetra misaotra betsaka anareo rehetra atao anatin'izay 90 minitra nilalaovana teto izay izany hoe rehefa jerena ny fahasalaman'ny baolina kitra malagasy amin'izao zany dia hita fa miakatra taoriana tafakarana any amin'ny kanina dia izao fandresena izao indray atao anatin'ny savaranando ny Coupe de la Confédération ho an'ny setrin'ny baolina kitra taloha isika dia premier tour de vite na hoe vao miditra ao anatin'ny savaranando ny ekipa malagasy dia fararaka ary namlalao eto tantsika ary isika dia tsy mahita fandresena fa atsala farafahabeny zao anefa dia noporofoy ny LGK plus fa azo atao tsara ny mandresy eto amin'ity Kianjabeny Mahamasina ity. Mbola izy ny lalao verina efa manana isa telo isika zany izao aloha ao anatin'izay fionana izay ny iray no ohatra amin'ny lalao verina tsy ampy ho an'ny Deportivo United iakarana amin'ny dingana manaraka mila mandresy atsika amin'ny isa roa no ohatra izy ireo amin'izay lalao verina izay ny Deportivo United vao ho afaka hiakatra amin'ny dingana manaraka. Aleo no atsika kely lokanto ikanto farana ihany koa ny lalao any votovorona isorana namana kanto Ranay Varson nandefa ny vaovao iray no ray tsy niova nisa zany ando kapiteny no napiditra ny baolina tokana ho an'ny Knapsa Sport tany votovorona ary ray minitra monja taoriany nafatesany baolina io dia efa tonga ny valinady ho anjareo Zimbabweanina tamin'ny alalan'ny Faray Edwin izay rehetra izay no vokatra zany tao anatin'ity fionana ity mbola afaka manarina ny fahavoazana na ny Knapsa Sport tao anatin'izay fionana lalao savaranando mandroso izay. Makatsirakatsika rehetra tany tokatrano tany nanaraka sy nijery anay tamin'ny televiziona malagasy. Makasitraka anao ihany koa Julie. Makasitraka anao ihany koa tamin'ny fitantarana na ame ambiance antany atokatrano natao mahiavy ty fandraisana anjara voalohany aloha zany taoriana super sport ho an'ny zareo LGK fandraisana no azy telo ny iray azay ihany koa ny atsika isarana ho atsika rehetra ny atokatrano nanaraka anay dia mamerina misaoranao anao ihany koa aloha natao dia mamerina misaoranao any atokatrano dia anao veloma angamba zay kasana ihany koa ny namana Erakoto Malala tony andatsoratra ny televiziona malagasy niaraka taminay taty mihitsy androany aloha nanaraka tato anatin'ny fitantarana izay zany ny vokatra telo ho an'ny LGK plus iray ho an'ny Deportivo United efa tombony ho atsika izay baolina telo nampidirina taty amin'ny tantsika izay tamin'ny lalao mandroso amin'ny lalao verina mamony baolina iray any aminy dia efa mety amin'ny tsika ahafahana miakatra amin'ny dingana manaraka ny dingany fahenina amby folondalana amin'ny Coupe de la Confédération ho an'ny baolina kitra veriko indray fa iray no ray no nisarahany Knapsa Sport sy ny Platinum ny Zimbabwe atao anatin'ny lalao savaranando ho amin'ny Ligue des Champions aty Afrika. Makatsika ny teknisiana avy ao amin'ny Live Sport, makatsika koa ny teknisiana ny televiziona malagasy tamin'ity folakandro ity akasitrana indrindra ianareo tany atokatrano tany ny fampizara ny someso na ny afatra taminay teto amin'ny fitantarana amin'ny manaraka indray isika miona azadina fa hofitinina ao anatin'ny vaovao tsara televiziona malagasy amin'ny fitora sasany na ny lalao tany votovorona na ny lalao izay natrehantsika teto amin'ny Kianjabeny Mahamasina fa fionana eo amin'ny Knapsa sy ny Platinum amin'ny Zimbabwe kosa waratsika amin'ny sivora sasany alina eto anivon'ny televiziona malagasy. Veloma vetivety tompoko.